Rasana kosa ny famerenana ny volamena io eto Madagasikara raha namara ny papan'ny lalana generaly eo anivon'ny PAC. Nanomboka androany ary farana rampitso ny fitsarana ny taratasim-panadinan'ny mpiady no an'ny foibem-panadinana CEG tanimbarin'andriana ho an'ity foibem-panadinana ity dia vinavinaina hivoaka amin'ny fiandohan'ny herinandro ho avy io ny valin'ny fanadinana. Miarava tompoko lasa tompoko vavy ary manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miarava tompoko vavy sy tompoko lahy anatin'ny lohateny vaovao izay hatrany. Fa niverina ny tokona indray ireo mponina endy an-tanan-drano androany tsy mitombina ny fanambarana nataony ministry ny fitsarana fa manana taratasy ara-dalàna ireo milaza ho tompon'ny tany amin'izao fotoana izao ho hen'ny mpisolo vava ireo mponina. Fa anontoliara kosa indray karnavalina lehibe manerana ny tanàna anontoliara niarahana tamin'ny vahoaka anontoliara sy ireo olom-boafidin'ny namany ary ny ministry ny fanatanjahantena ny filohan'ny antemeram-pirenena sy ny filoha lefitry ny antemeran-doholona ho an'ny faritra atsimo ary ireo vahiny manan-kaja samihafa no nitsena ny filohan'ny vondrona afrika amin'ny taranja judo sy tena andrenasolony haiko androany efa vonina ihany koa ny podium makovambe izay niarahana tamin'ny mpanakanto nandray azy ho tolakandro. Ny andinindinim-baovao avy hatrany ary tafakatra efatra amby roapolo araka izany ireo olona voaroroy tamin'ny fanondranana ny volamena antsokosoko milanja telo amby fitopolo faingo dimy kilao tany Afrika Atsimo hatry amin'izao ary dimy ambin'ny folo ireo efa nahitra mponja. Anisan'izany ny talia jeneraly ny sy ny sekretera jeneraly ny ACM mbola andrasana ihany koa ny famerenana ireo volamena ny eto Madagasikara mbola mitohy kosa ny famotorana makasika ity raharaha ity eny anivo ny bakirina sora manamboatra sy ivra sata. Makasika an'ilay raharaha fanondrahana volamena tsokosoko tany Afrika Atsimo 73 kilo dimy iny a dia mbola mitohy famotorana ny raharaha io dia amin'ny mpitsara-panao famotorana atao pôlen description. Dia amin'izao fotoana izao a dia misy fitambaran'ny olona voaroroy amin'izy io a dia misy efatra ambyroapolo a dia dimy ambin'ny folo a no olona voafonja amin'ny raharaha io. Dia fivoara moa izany tsy maintsy raha ohatra misy vaovao tsy maintsy ho mampitaina amintsika ihany. Ny tsika koa izany mbola miandry a ny fangatahana ny raha patrimoine ho famerenana ny volamena eto Madagasikara ary ny extradition andreo ilay olona malagasy zay nitondra ireo volamenaindreo any Afrika Atsimo. Dia mbola miandry an'izay koa tsika fa mbola tsy namalomony zareo any Afrika Atsimo. Amin'ilay olona efatra amby roapolo ireo moa izany dia mazava hoazy nisy a douanie a nisy a misy directeur ny ACM zao hitanytsika farany teo a nisy an'izay a dia ankoatran'izay moa ilay olona izay mpiasa ao amin'ilay société STA avy eo ilay mpiasa tao amin'ny ACM. Fa raharaha fanotika idina mbola mpanjakana miisa telo fitrandrahana olona ary fanaparam-pahefanana no andatro ho tsaraina ny hevitra fitsarana amintsirika ny kolikoly mandritra ny fitsarana adieloka bevava amin'n'ity herinandro ity. Ireo raharaha navoatana olona mponjavonjomaika no atao laharam-pamehana ny fitsarana azy ao anatiny ny fitsarana adieloka bevava mandeha ny anivon'ny paka amin'izao fotoana izao anisan'ny raharaha tsaraina mandritra ity anandro ity ny fanodikodinina mbola mpanjakana teo anivon'ny artek ary nambaran'ny mpampanao lalàna eo anivon'ny paka atrany hitohitra amin'izy mahaizao ny fitsarana adieloka bevava hitsarana raharaha adimy hiny anivon'ny paka afaka dimy ambin'ny folo andro indray ny fitsarana adieloka bevava manaraka raha ny fananjavana vaovao izay nangonny iriny nasora manamboatra misarin'ny ivra satatrany. Nanomboka ny volana jolay taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo no nisy ny fitsarana adieloka bevava voalohany hitsarana ireo raharaha toy ny fanodikodiana mbola mpanjakana fitrandrahana olona ary fanaparam-pahefana mety ahazoana sazy dimy hatramin'ny roapolo taona hatranomaizina teny anivo ny fitsarana mijirika ny kolikoly na ny pôle anticorruption.
Raha ireo raharaha tsaraina mandalo ny anivon'ny paka amin'izao, mitotaly telo, ireo raharaha fanodikodinam-bola mpanjakana. Anisan'izany ny raharaha fanodikodinam-bola teo anivon'ny Artec ka nahavoasaringotra tompona andraikitra ambony. Dia dossier dimy no tsaraina. Ka amin'ireo dossier dimy ireo misy dossier raharaha makasika fanodikodinam-bola mpanjakana anankitelo dia makasika ny anankiray makasika fitrandrahana olona traite des êtres humains dia ny anankiray makasika fond'ny écriture authentique misy ary miaraka amin'ny abus de fonction. Zava zany fa misy fitatana volam-panjakana, mpiasam-panjakana, misy voaroy nanao fanodikodinan'ny volam-panjakana dia ny fanodikodinan'ny volam-panjakana izay voatsara tamin'ny alatsinainy izao dia nakatao amin'ny makasika ny ministeran'ny ministeran'ny télécommunication tamin'izany fotoana izany satria tsy eo tamin'ny 2008 izy io dia ministeran'ny télécommunication tamin'izay fotoana izay dia mpiasa tao no netina tato amin'ny ministre tato amin'ny paka fa ilay dossier anankiroa izany a izay tsy zany moa nanao azy fa mpitsarafa dia izy io mbola hoe makasika iny izy io fa mbola raharaha vaovao daholo izy ireo. Raharaha dimy isaky ny fitsarana ajeloka bevavy no mandalo ny anivon'ny paka raharaha iray isan'andro. Raha ho any ity taona araiky amby roapolo sy roa arivo ity, hatramin'ny volana mety teo dia raharaha telo ambin'ny folo no nandalotra ny anivon'ny paka ho tsaraina. Telo amby efapolo ireo olona voaroroy ary roapolo tamin'ireo no notanana ponjy. Dimy ambin'ny folo tamin'ireo kosa no noafahana ary tsy nisy ny raharaha naveriny na dossier renvoyé raha nitatitry ny mpampanolalana jeneraly teo anivon'ny paka. Session telo zany vita fa amin'izao fotoana izao zany efa manomboka ny quatrième session ny cour criminel ordinaire tamin'ny pôle anticorruption d'Antananarivo dia natory izay session telo vita izay zany a dia efa misy vokatra ihany efa azo omena antsika. Telo ambin'ny folo ny dossier izay nitsaraina tamin'ny session telo izay a dia samy voatsara daholo dossier telo ambin'ny folo ireo. Ny olona nitsaraina indray a dia nisy olona telo ambin'ny efapolo fitambarany dia ny amin'ireo olona telo ambin'ny efapolo ireo a valo amby roapolo a ny olona condamné voasazy a dia dimy ambin'ny folo a ny olona izay nafahana izany acquitté tamin'ireo raharaha ireo. Ny zoma sivy jolay izao no ifarana ny fitsarana jeloka bevava fahaefatra amin'ity taona ity eny anivon'ny paka. Ny raika amby roapolo jolay izao indray no hisy ny fitsarana jeloka bevava manaraka eny anivon'ny fitsarana mijirika ny kolikoly na ny pal anticorruption. Amin'ny sehatry ny fampianarana nanomboka androany ary farana amin'ny rampitso ny fitsarana ny taratasy mpanadinana CPE ho an'ireo mpiadiny eo anivon'ny fohibe mpanadinana CEG Antanimbaranandriana. Hiditra amin'ny fanambarana ny taratasy mpanadinana antaranja rehetra isaky ny kandidat tsirairay ny mpampianatra aoriana fitsarana ny lazadina hanomboka ny famindrana ny noty ao anatin'ny solosaina aoriana izay ary arakaraka ny afanganana ny fanatanterahana ireo dingana ireo ny fotoana ivoahan'ny valim-panadinana ianatra ro lalary sosiomekarana efitsona. Taorian'ny fahatanterahan'ny fanadinana CEPE omaly nanatanteraka fivoriana androany vao maraina ny mpandraraha indray anjara amin'ny fitsarana sy ny dingana rehetra andalovan'ny taratasy mpanadina mpiadina tamin'ny CEPE mandra-pivoahan'ny valim-panadinana. Ho an'ny fobe mpanadinana CEG Antanimbaranandriana, tonga avokoa ny mpampianatra voantso hitsara ny fanadinana, ny ampy ireo mpampianatra hafa vonina ny fanometanana rahatoka ilaina. Nanomboka androany ihany koa ny fitsarana ny taratasim-panadinana tao an-toerana. Androany sy rapitso no fotoana hitsarana ny taratasim-panadinana. Rehefa vita ny correction dia miditra amin'ny atao hoe dépouillement, izany hoe misy ekipa hafa indray izay tsy amin'ireo mpitsara ireo no hiantsehatra indray amin'ny fanaovana ny dépouillement. Dia rehefa vita ny dépouillement anambatra ny taratasim-panadinan'ny ankizy anankiray, ny mpiadana anankiray, izay no atao hoe biscuitage. Alahatra amin'ny numéro an'ireo mpiadina ireo mba hahafahana manao ny transcription de note, izany hoe vita ny correction dia miditra amin'ny dépouillement dia miditra amin'ny transcription dia mivoaka amin'ny resaka famoahana vokam-panadinana. Raha ny vinavina dia any amin'ny alatsinainy ihany hoany raha ny daty latsinainy ihany hoany izany ny vokam-panadinana no mety hivoaka raha mandeha ara-dalàna ny fandaminana rehetra na koa arakarak'izay firosin'ny asa
mety voka lohan'izay miankina amin'ny ritma izany hoe fa tsy afaka hiteny hoe tena rofina marina mitony taly 8.7 ireo mpandraharaha mandray an-tanana andreo dingana rehetra rahana mandra-pivoahan'ny valim-panadinana ho an'ny fobem-panadinana CEG an-tanimbarina andrinatrany fanoverina ny tokona indray ireo mponina iny an-tanandrano androany tsy mitombona ny fanambarana nataon'ny ministry ny fitsarana fa manana taratasy ara-dalàna ireo milaza ho tompony tany amin'izao fotoana izao ho ny mpisolo vava avy amin'ireo mponina efa tany amin'ny taona 2020 mantsy nefa nahazo fanamarinana ny mahatompony tany azy ireo mponina eny an-tanandrano ininona volena olana hatrany anefa ireo tany ireo izay tsy eken'ny mponina raha tsy tafaverina aminy ny tany hiaraha ny fanazavana hatrany mamitiny andrimbilola omikarina fitsanona niditra tanatin'ny faritra anaovana asa fananganana mihitsy androany ireo mponina etỳ an-tanandrano nanamafy izy ireo fa tompony tany ara-dalàna saingy ny anivon'ny fitsarana no tsy manara-dalàna efa manana ny taratasy ara-dalàna ireo mponina saingy nihinatrany ny ambolena olana amin'izay ahafahana mamatry ireo tany ireo ho an'ny mpanambola hoy ny mpisolo vava azy ireo tokony apetraka amin'ny tanytan-dalàna izahay raha tonga eto lety vahoaky reto tsy anao torapo fa tena ara-dalàna misy taratasy ara-dalàna mihitsy apetraka ny tanytan-dalàna tokony tsy isy mihitsy zany hoe fanaovana tsinitsinona ny didy fitsarana tany amin'ny fitsarana tampony izay tsy azo ivaloazana zany tokony tsy isy mihitsy zany fa de tsinitsinyaviny aty amin'ny ambaratonga voalohany amin'izao fotoana izao a zany didy fitsarana any amin'ny faratampony zany fa ny tena marina dia atao anatin'ity boky ity tsy olombitsy zany ny tompony ity tany ity 30 hectare ty a mpanankarena be raha olombitsy ny tompony ity efa 10 mahery ny tompony ity tany ity sy ny taranany tanym-bahoaka tanindrazana misy fasandrazana ary raha anareo mahidy izao fa tsy misy talavo zany eto tsy misy ina fa dia io izy jerena fotsiny ohatra ny tanina lavona dia fefen'ny orinasa averiko aminao la izy fefen'ny orinasa mpifandraisana telma tsy ny vidy tamin'ny tompontany izy tsy nanofa tamin'ny tompontany tompontany tsy nanao don tsy nanome anazy fanjakana tsy nanome fanjakana nge ny aro anay hatrafarina ny laza fa tsy misy ny expropriation manana zany profo zany tsy vita ny vodingerina fotsiny fa tena samy teny zay hoe fangalarana fangalarana tany ny zavatra misy tsy anaiky araka izany ireo mponina raha tsy tafaverina amin'izy ireo ny taniny raha fa miteny ianao tao amin'ny anteny meram-pirenena tompoko hoe mbola mandeha any amin'ny tribonaly ny raharaha kanefa anao maome vana amin'ny fanefany mamefy ka eto a dia miantso ny filoham-pirenena ajanona tsisy atakandro ny famefena ny taninay fa raha zao zavatra zao mitoy a dia malagasy samy malagasy ady a ka solay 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 a ka lasa zavatra hafa nyvadian'ity tanina tanandrano amin'ny taninay ity fepetra raisinay zany a raha mbola mitoy io raha mbola mitoy fa fanteny monsieur le ministre mbola ao anatin'ny adiny amin'izao fotoana zao a dia ajanony ajanony tsisy atakandro a famefena ny laza hatrany ireto mponina eto an-tanandrano ireto sy ny mpisolo vava azy ireo fa tsy mitombona ny fanambarana nataon'ny ministry ny fitsarana nandritra ny fionany tamin'ny solombavam-bahoaka ny herinandro lasa teo amin'izy alafim-baovao izay hatrany ady tany avokoa ny ankamaroany ireo fitaraina na voarainy eo anivo ny hcddod na ny filankevitra ambony ho an'ny fiarovana ny demokrasia sy ny tany tandalàna nandritry ny volana maromaro izao ho nitatry ny filohany misy mahavita manao taratasympanjakana osika amin'izao antony tena mampirondra ka ny ady amin'ny tany raha ny nambarany sahirina noho izany na ny mpitandro ny filaminana manao famitorana na ny eny amin'ny fitsarana ka manao antso amin'ny tompona andraikitra ijerakaiky io fanaovana osika io ny hcddd mirongatra be indray izao ny ady tany saika manerana ny nosy mihitsy tatoato manaprofo izany ireo fitarenana marobe voarain ny filankevitra ambony ho an'ny fiarovana ny demokrasia sy ny tanytandalàna na ny hcddd raika ambenimpolo isanjaton'ny fitarenana voarain' izy ireo tao anatin'ny enimbolana dia mahakasika ny ady tany avokoa maro ny antony mahatonga izany fa isan'ny mahasarotra ny mitsara ny akamaroany ireo raharaha ady tany ny fisiny ny taratasympanjakana osika amin'izao hoy ny filohany hcddd ny tany antsika akamaroany tanytsika dia mbola tsy misoratra amin'ilay olona mipetraka eo aminy dia misy ny olona avy ety ivelany dia
misoratra an'ilay tany lazainy fa tany tsy misy tompo dia voasoratra le izy aveo. Ny faharoa ndray dia fisolokiana tsotsotra zao. Ny zavatra mahavariana amin'ny tany an-dalam-pandrosoana indrindra fa amintsika dia fanaovana osoka ny taratasim-panjakana. Zany de misy zany ary zay manahirana ry zareo mpitsara vaovy very ao anatin'izay, zay manahirana ny mpitandro filaminantsika indrindra fa polisy zandary very ao anatin'izay. Misy zavatra osoka tsara lamina dia iny no afahany makany tany trano ny fananany olona rehetrare ny fananany olona makasika an'izay zavatra zay. Zava-doza zany io zany tokony jerentsika manokana. Isany nasongadin'ny HCDDED eo anatin'ny gazety boky izay avoakan'izy ireo isaky ny enim-bolana ny mahakasika ity ady tany ity. Ao ihany koa ny mahakasika ny asa vitany HCDDED sy ireo fiaraha-miasa maro isan-karazany. Fa miantso fitoniana manoloan'ny fitokonana ataon'ireo mpitatitra amin'ny lalam-pirenena faharoa ny loholona voafidy ao Toamasina anisan'ny mampitaraina ny mpitatitra ny faratsian'ny lalana kanefa efa hirosoana ny fanamboarana amin'izao horan'ny fanazavana andalam-pamaritana ny orinasa izay hanatanteraka izany asa fanarenina izany koa ny fanjakana ka tomboka tsy ho ela ny asa fanamboarana fanampanazavana. Nisy marina ny fitokonan'ireo mpitatitra izay mampiasa ny lalana lalam-pirenena faharoa ka eto aho zany dia magnano aso avo ho an'ireo mpitatitra mba ho tony ary indrindrandrindra anaraka ny toromarika rehetra zay apetraka indrindrandrindra ny lalàna. Misy ny lalàna feny fitaterana hoe raha ohatra ka mihoatra ny entana tokony hoentin'ilay camion dia tokony misy sazy mifanaraka amin'izay fantatry ny mpitatitra rehetrarehetra zany. Mitodika ihany koa ny tenako amin'ny ministera zay miadidy ny fikozakozana ny lalana, ministera ny travaux publics, efa ny fampiresaka ny tenako sy ny ministra tompony andraikitra voalohany ny fanamboaran-dalana dia ataoko angamba fa efa ao Rikavilina ny entreprise anao anio tolobidy io anamboatra ny lalana mampitohy ny Toamasina sy Antananarivo zany indrindrandrindra moa ny teneniko ombianyombiany hoe atsapana na Rikavilina mampitohy ny Toamasina hatreo Antanandava izay mampikekekany maro ny fampitehan'izany lalana izany. Isika ifanometagnana na ny fitondram-panjakana na isika mpampiasa lalana mba samby hitondra ny anjara birikiny amin'ny fikozakozana ny lalana satria isika rehetra zay mahazo tompahazo tombosoa amin'io fampiasana an'io lalana io a mba samby hikozakoza na ny vahoaka zany a na ny mpitatitra zany a indrindra moa anjara andraikitra ny fitondram-panjakana no manarina an'izay simba. Andeha orantsika kosa izao ny resabe. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra efa mety tsara ny toe-pahasalamany ny Papy François taorian'ny nandidina azy ny alahady lasa deo. Omaly dia efa afaka nandeha tsikelikely izy ary tsy maintsy mbola hijanona ny amin'ny hôpitaly mandritra ny 7 andro. Ny vondrona vaovao malaza eran-tany mampafantatra sary nandritra ny fananganan-tsaina omaly dia tsy amin'ny lapan'ny tanàna Analakely. Mijanona avokoa ny rehetra ary nanaja ny hirampirenena sy ny fiandrianany avokoa ny vahoaka. Ny pejin'ny polisim-pirenena mampafantatra stupéfiant PU BC UIR tambazotra mpanaparitaka zava-mahadomelina mahery vaika eto andrenivohitra no ravan'ny polisim-pirenena. Tambazotra iray mpanaparitaka zava-mahadomelina mahery vaika eny anivon'ny sekoly sy eny anivon'ireny toeram-pandihizanyireny no ravan'ny polisy ka olona miisa 500 no voasambotra izay ahitana teratany vahiny miisa 5. Lehilahy iray izay efa malaza amin'ny fanaparehana sy fivarotana rongony mahery vaika toy ny skink, heroïne, kokaïne, amfetamine ary ekstazy eny amin'ireny sekoly eto andrenivohitra ireny no voasambotry ny polisy voalohany. Nandroso ny fanadihadiana ka ny sesesa ny fisamboran'ireo izay tafaroboka tamin'izany anisan'ireo ireo teratany afrikana miisa 5 izay voasambotra tetsy Andohana Analakely, ny roa raha tetsy amin'ny 67 hektara kosa ny 3
izay natratrarana skink sy nanafina kokaina tany anatin'ny fitombenany. Ireto afrikanina ireto moa no mizara sy manaparitaka ireto zava-mady mely ireto amin'ireo gasy mpivarotra sy mpandray izany ka olona misy 20 no voasambotra izay ahitana vehivavy miisa efatra, misy mpianatra, mpiasa trano ary mpivaro teny. Ao ihany koa ny lehilahy miisa 8 izay misy mpiasa mpanjakana ambony, mpibizina sy tanora direndrarendra. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra ny tarehy marika COVID-19 ho an'ny 9 Jolay 2020 sy 8 nahitana olona 20 vaovao mitondra ny tsimikaretina. Nisy olona 50 sitrana. Nisy olona 2 maty. 70 ny forme grave. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra maty nisy namono alina ny filoham-pirenen'i Haïti Jovenel Moïse naratra voan'ny bala ny vadiny efa nampidirina hôpitaly. Notafian'ny andian'olona tsy fantatra ny trano finenany araka ny fampitam-baovaon'ny Prime Ministra ho an-toerana. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra andeha hamonjy fidinany an-tanambao fierenana avy nivarotra vorona tany Anjoma ireo lehilahy ireo no nisy nanendaka teny amin'ny Rainsety Maleriva. Raha ny fitantaran'ireo niarambona dia lehilahy roa no nanaraka azy ireo avy aoriana. Rehefa tonga teo anoloan'ny trano finenany izy ireo dia nisy nidarika mafy ary tsy nahatsiaro tena noho ny fahaverezan-drabe loatra ny iray ary atahorana mafy ny ainy. Nivoaka avokoa ny olona saingy tsy tratra intsony ireo mpanao ratsy fa olona mitsirara sisa no hita. Ny bisikletany niarambona no nentin'izy ireo nitsoaka. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra mampalahelo loatra izao ny zava-misy amin'ny lalana manainga ziperainy 44 iny. Asa re hoe mitondra antsika makaizy ty toetsaina ty manimba zavatra iombonany ity e? Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra Copa America 2021 nivoaka raha mihitsy ny chevian'ny Leo Messi alina nandresy ny ekipany Argentine ary tafakatra hiatrika ny lalao famaranana. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra tratran'ny Messi ny rekoro an'ny CR7 amin'ny coup franc marqué. Faritra sy toerana maro no mbola azo tsidihan'ireo mpizahatany eto Madagasikara ankoatra ireo efa fantadasa fotoana afahana miomana amin'ny fandraisana ireo mpizahatany amin'ny fikatonan'ny fisitany tahaka izao hanampy hanatsarana ny sehatra fizahatany eto an-toerana ihany koa ny fiverenan'ny FCE indraikany amin'ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Mantsetra Ambony no isantarana izany iarahana amin'ireo mpiseradiana amin'ireo faritra ireo. Nampikatso tanteraka ny seritry ny fizahantany teto Madagasikara ny fikatona ny sisitany no nivalanaretina COVID-19. Olona mahery ny 5 sy iray tapitrisa no mivelona amin'ny alalan'ny fizahantany ary miantoka ny 700 ny arikarena faobe ny seritry ny fizahantany. Asa mahery ny 4 alina ihany koa no niady tanteraka vokatry ny fikatona ny sisitany nanomboka ny volana martsa 2020. Fotoana afahana manomana sahady ny fanatsarana ny lafi ny fizahantany anefa ny tsy fisian'ny mpizahantany mitreto Madagasikara tahaka izao. Toerana maro no mbola azo tsidihana eto Madagasikara ankoatra ireo fanafantarana ny Madagasikara hatramin'izay. Isariana ireo mpizahantany no tonga eto an-toerana dia mpisehatra eo amin'ny fandraisana mpizahantany maro no nomena fampiofanana hiantsoana ireo mpizahantany hitsidika ireo faritra maro any Vatovavy, Fitovinany ary Mantsetra Ambony amin'ny alalan'ny fandraisana ny zotran-dalamby FCE. Le projet moramora en train izy io dia nifantoka tanteraka tamin'ny fanomezana fahafahamanao ho an'ireo tanora eny fotina amina garanakefatra manamorona ny FCE mba hahafahan'izy ireo mamorona activité touristika, zany hoe mamorona tolotra ara-pizahantany ho an'ireo mpizahatany zay hitsidika ny faritry Fianarantsoa sy Vatovavy Fitovinany. Atreto dia mazana manao Fianarantsoa manakarana no fahazarana fataon'ireo mpizahatany zay mitsidika, fa ankehitriny kosa dia mamafisina izay fampalalana izay mba hahafahan'izy ireo mitsidika ireo garanakefatra izay efa nisongaina, hahafahany mitsidika sy mijery ny hakanto sy hatsara ny manany faritra manamorona an'iny FCE. Ny gara efatra izay miara-miasa moa izany hatreto kanakanan'ireo tanora izay nofanina ireo dia Sahambavy, Andramivato, Tolongoina ary Sasinaka. Tanora maro any amin'ireo faritra telo ireo no ahazo asa no ity tetika asa vaovao ampiroborobona ny lafiny fizahantany ity raha ny fanazavana.
Famisetra olona ny fiangonana Adventista ao Taolana Iary no tsy fafana manitatra ny fiangonana any an-toerana. Tokotany lehibe iray mirefy 70 hektara ny bezavina ao amin'ny fiangonana Adventista ao Taolana Iary no misy andehan'olona manorim-ponenina amin'izao. Misy olana eo amin'ny fanatanterahana andidim-pitsarana raha ny fanazavana ka mampisahotaka ny mponina ao an-toerana fanazavana. Mikatso avokoa ireo tompona andraikitra ao amin'ny fiangonana ny tetikasa fantaran'izay nokasaina ho atao noho ny fisiny reto andehan'olona mibodo sy manorim-ponenina teto amin'ity toerana ity. Velo taraina ireo mpitondra ny fiangonana sy ireo mpiangona ao aminy amin'ny fanesoran'ireo olona amin'ny manorim-ponenana eo amin'ity toerana ho be zavina ity. Misy olona niditsakeriny amin'io tany io ka nanimba ny volokininina sy nanao déplissement change autorisation tamin'ny toerana io. Efatra ny fiatombohany dia nitombo 8 ary ny hamaro. Manoloana an'izay a dia naka huissier zahay a sy ho ofrenanao posta ka napiditra fitoriana zahay a civile sy pénale. Nandresy zahay tamin'ny fitoriana io a ahisana ambaratongany tamin'ny tribunal izy teto Madagasikara. Dia nitetika an'zareo zany a dia ampidiran'olona marobe io toerana io a mba hasarotra ny fananana azy teo. Ny tena zava-doza dia amidin'ry zareo ny tany izay fanandrarana azy ireo ary tena mahasay manao fita devanty zareo. Ananana daholo ireo didim-pitsaranareo miaraka amin'ny borosy. Itia ny didim-pitsarana avy amin'ny tribunal premier instant miaraka amin'ny borosy. Itia ny didim-pitsarana avy amin'ny cour d'appel miaraka amin'ny borosy. Itia ny ordonnance avy amin'ny cour supreme miaraka amin'ny borosy. Nanatanteraka etsika arak'izany ireo mponina tany an-toerana ny fanakanana ny fikasanana mihetrika ny fototra amin'ny fantarana ny fiangonana Adventista. Efa nisy ny fotoana natao mba ho fampiarana ny didim-pitsarana miaraka tamin'ny vadintany talohan'izany, saingy tsy tanteraka izany noho ny fikasan'ireo andehan'olona nanorim-ponenana eny amin'ity toerana ity. Tsy afaka manao na inona misy zahay amin'io tany io hatramin'izao, na dia efa manana tetikasa fampandrosoana eritreretina hatao eo aza izahay. Manoloana izany indrindra dia manao antso sy mangataka anareo manam-pahefana sy tompona andraikitra ara-panjakana isan'ambaratonga izahay mba hiditra sehatra amin'izao raharaha izao. Sosialy anisan'ireo toerana marom-ponina amin'ny distrika Antsimondrano andoran'ny fotsika amin'ny tombo araka izany ny fakorofona isan'andro raha nitatry ny ben'ny tanàna ao an-toerana anampy ny kommune amin'izany fandraofana fako izany fahazoana ireo fiara lehibe avy amin'ny filoham-pirenena na azo izany fiara avy amin'ny filoha izany ny kommune Tanjombato izay hanampy azy ireo amin'ny fanodinana ny fako ihany koa. Mikandrem-boalazary fitrako tomanalina. Anisan'ny ompanany asa betsaka ao amin'ny kommune andoran'ny fotsy ny fandraofana ny fako raha ny nambaran'ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Nanao fangatana noho izany ny kommune ny mba hahazoana fiara hanampy amin'ny fandraofana fako sy hanampy ny isan'ireo daba fanariana fako ao an-toerana. Nahazo izany fitaovan'izany ny kommune andoran'ny fotsy izay natolotra androany. Ny kommune andoran'ny fotsy a eo amin'ny 80,000 eo mponina ao aminy. Izy ny be mponina indrindra eto amin'ny distrikana Tsimondrano. Mazava ho azy a fa ny asanay ny 70% ny asanay ao anatin'ny andro a dia io fandroenana fangoronana ny fako ary anaovana antso avy ny mponina ihany koa mba hitandro an'izay fahadiovana izay a. Efa misy koa io ny baka dia tsy paritaka eny amin'ny arabe tsony a ny fako fa dia ho any anatin'ny baka tanteraka izany ka dia tojo a amin'ny filan'ny kommune ny zavatra tahaka an'izao ka dia makatsira tanteraka. Nahazo izany camion sy fitaovan'izany ihany koa ny kommune Tanjombato izay anisan'ireo be mponina ihany koa. Ao ambadizany dia mifampandrosoana amin'ny alalan'ny atao hoe fanadiovana na assainissement satria ny kommune Tanjombato dia vao manangana ny orinasa fanodinana fako zezika ka zava-dehibe ao anay ahafahany manatanteraka izany a izay anodinana fako 500 taona isan-taona eo a hamoaka zezika 50 taona mba hanampiana ireo tantsaha eto anivon'ny distrikana Tsimondrano dia aty amin'ny faritra manodidina ripa RN7 ety koa dia sitraka stela ho anay a andriamatoa filoham-pirenena izao zavatra ataonao izao a mijery fotony ny filan'ny vahoaka ary ny fampandrosoana miainga avy aty fotony aty amin'ny kommune. Nanolotra izany fitaovan'izany androany ny governoran'ny faritra Analamanga sy ny solombavim-bahoaka na Tsimondrano. Vao mankasika ny tsy fanjarin-tsakafo kosa kommune dimy ao anatin'ny distrikan'ny ampanino no mena fanampiana tamin'n'ity herinandro ity mitotaly hatrany amin'ny 50 sy 70 tokantrano no nahazy izany fanampiana izany tany an-toerana. Vary milanja 50 kilao isa tokantrano kosa no nozaraina. Ankoatra ireo distrika voafatra isitraka ny fanampiana dia nahazy ihany koa ny distrika nampany sy benenitra noho ny tsy fahampiany sakafo mahazo ny mponina any amin'ny toerana. Antsarala sosy omikara nefitsanina.
Mitohitra ny fanatanterahana nitetika sa fiatrehana ny ahitany any atsimo sy fanampiana ratsakafo an'ireo mponina. Taorian'ny fikaonan-doparitra nitanterahana tany Taolagnaro ny 2020 jona lasa teo. Miditra amin'ny fanaraha-maso ny fanatanterahana ny asa, ny sampana misana ny fiarovana sy ny fanampiana ny fitantanana ny amehana na ny CPGU tarian'ny ARC. Raha ny teto amin'ny distrika anapany manokana dia nanomboka tamin'ny volana marsa teo no nanomboka ny fizarana fanampiana tamin'ny alalan'ny fizarana vary sy menaka tamin'ny mponina izay tratry ny kereta ty ampany teo amin'ny fianakaviana sivifolo teo amin'ny fianakaviana eninjato sy fito arivo teo eo no tratra izany hatramin'izao tamin'ny alalan'ny fizarana vary teo amin'ny sivifolo amin'ny zato taona. Ankoatra ny distrika an'Amboasary Atsimo, Ambovombe, Tsiombe, Beloha ary Bekily, misitraka ny fanampiana avy amin'ny fanjakana sy ny mpiara-miasa aminy ihany koa ny mponina ao amin'ny distrika an'Ampanisy Benenitra noho ny tsy fanjarian-tsakafo mihoa-pampana mihatra ny an-toerany. Mahery ny efatra alina sy iray hetsy ireo tokantrano nahazo fanampiana ratsakafo any Atsimonosy hatramin'izao raha nitatitry ny CPGU. Vinavinaina ifarana amin'ny farany ity volana jolay ity ny fizarana fanampiana ratsakafo any an-toerana. Efa hita ihany koa ny fisian'ny vokatra miakatra any an-toerana tato ato. Anisan'izany ny vokatra vomanga, ny voatavo, mangahazo ary ny katsaka. Efa miditra amin'ny fivarotana ireo vokatra ireo ihany koa ny mponina. Fa miompana amin'ny fananganana ireo foto-drafitr'asa ny fangatahana ireo ben'ny tanàna nandritry ny fionona tamin'ny governorana manga sy ny solombam-bahoaka an'Atsimondrano ary ny lehiben'ny distrika an'Atsimondrano androany. Azo tanterahana tsara ary atao anatin'ny fotoana aingana ny fangatahana ireo ben'ny tanàna ao Atsimondrano raha nambarany governorana ny faritra Analamanga. Tsy misy fanavahana loha politika fa afaka misitraka izany asa fampandrosoana izany avokoa ny ben'ny tanàna rehetra kosa ny solombavam-bahoaka amin'ny distrika an'Atsimondrano. Manazavana mety Mikaela Ndrimolilaza sy Arifidy Rakotomanalila. Miompana amin'ny fananganan'ireo foto-drafitr'asa ny fangatahan'ireo ben'ny tanàna nandritra ny fionana tamin'ny governorana Analamanga sy ny solombavam-bahoaka an'Atsimondrano ary ny lehiben'ny distrika an'Atsimondrano androany. Ireo ben'ny tanàna manomboka izao no manao ny fangatahana ireo tetika asa fampandrosoana hoy ny governorana Analamanga ka anjaran'ireo ben'ny tanàna ny kommune ao anatin'ny distrika an'Atsimondrano no nanao izany androany. Miaraka amin'ny filohan'ny rajoelina tonga dia tanterahana faran'izay aingana ilay izy fa tsy atao araka teneny hoe tsy fotoana propaganda izao na hoe hilatsaka ohatra fa anjara ny tenenina ary ny filohan'ny repoblika mihitsy tamin'ny fionana tamin'ny fitokanana ny lokadiny arivo no hoe misy fivoriana aty Atsimondrano dia aleo enona ilay izy dia tonga dia volavolanay izany ilay izy dia hoentinay any amin'ny filohan'ny repoblika dia fampiresahana aminy dia hoe inona ny azo tanterahana zao de zao ary mihitsy manantena fa tsy maintsy tanteraka daholo ny akamaroany izy rehetrarehetra reny satria zatra teny ilain'ny olona ary ny lalana moa araka nyteneniko teo amin'izao fotoana zao ny faritra Analamanga manana nivelezana kefatra bulle anankiray trax anankiroa compacteur ray tractopela ray camion ray ary manana siterina ray. Midika io fatanterahan'ny asa fampandrosoana tanterahan'ny fitondram-panjakana nitetika sasala amin'izao ho ny solombavam-bahoaka an'Atsimondrano. Izaho miteny aminareo fa miaraka amin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina, eo ny governora Hera Somaromaka tonga dia asa avy hatrany. Izay tenenina dia tsy maintsy tanterahana ka eto dia miteny amintsika fa raha ny dimy taona hitondran'ny filohan'ny repoblika an'ity Madagasikara tia ho fitaratra ny distrika an'Atsimondrano. Ny kommune Tanjombato no nandray ny fivorian'ireo ben'ny tanàna ao amin'ny distrika an'Atsimondrano androany. Fa fomba sady aingana no tsy lafi ny PCR hitiliana ny aretim-pifindra sy hamantarana ireo aretim-mandoza ho an'ny fahasalamam-bahoaka. Tena ilaina io raha mikasaka ny feny valan'aretina COVID-19 isika hoy ny talen'ny birao ny fahasalamana eo anivon'ny SID miara-miasa amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka araka izany ny tetikasa IDDS mampiofana ny mpiasan'ny laboratoara amin'ny fampiasana ny fitaovana PCR sy ny fitiliana ny aretim-pifindra. Manatsara ny fitiliana ny aretim-pifindra ny governemanta amerikanina amin'ny alalan'ny tetikasa vaovao momba ny aretim-pifindra, manamafy ny fitiliana sy ny fanaraha-maso ny fahasalamam-bahoaka ary manatsara ny fahafahany mahefan'ny laboratoara eto Madagasikara. Manampy an'i Madagasikara hiady amin'ny COVID-19 sy ny aretim-pifindra hafa ny governemanta amerikanina amin'ny alalan'ity tetikasa vaovao ity Disease Detection and Surveillance an'ny sampandraharaha amerikanina ny sahana ny fampandrosoana iraisam-pirenena na ny USAID.
fitaovam-pitiliana polymerase chain reaction. Arak'izany no natolotry ny governemanta amerikana ho an'ny laboratoara ao amin'ny hôpitalin'ny Mahajanga. Fomba sady haingana no tsy lafo ny PCR hitiliana ny arety mifindra sy hamantarana ireo arety mandoza ho an'ny fahasalamam-bahoaka. Tena ilaina io satria isika mikatsaka ny fe ny valana aretina COVID-19 hoy ny taleny Brown'ny fahasalamana ao amin'ny USAID Sophia Brewer. Miara-miasa amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ny tetikasa IDDS mampiofana ny mpiasan'ny laboratoara ao an-toerana amin'ny fampiasana ny fitaovana PCR sy ny fitiliana ny arety mifindra toy ny fifatenana sy fikirakirana satrionany ary ny fitehirizana ny sy fitaterana azy ireny. Tanjona ny anampiana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka anatsara ny drafitra fanaraha-maso sy ny fitiliana mba hananan'izy ireo antota-kevitra azo antoka anapaha-kevitra hoy ny taleny IDDS ny doktera erindrainy Perlino. Ny governemanta amerikana amin'ny alalan'ny USAID dia miara-piara-miombin'antoka akaiky amin'ny Madagascar mijoro eo anilany miady amin'ny valana aretina isan-karazany toy ny peste, ny kotrotro, ny tazomoka ary ny COVID-19 rano fanazavana. Fakarina valala lehibe manerana ny tanàna Toliara niarahana tamin'ny vahoakan'ny Toliara sy ireo olom-boafidy tany an-toerana. Ny ministry ny fanatanjahantena ny filohan'ny andenimieram-pirenena sy ny filoha-lefitry ny andenimieran-doholona amin'ny faritra atsimo no nitsena ny filohan'ny vondrona afrikana amin'ny taranja judo sy teny Randrenasoniaiko androany sy efa vonona ihany koa rehefa mandeha ny podiuma koavambe iarahana amin'ireo mpanakanto marobe any an-toerana. Ny angy avy eo amin'ny seranam-paramanidina tao Toliara ny karnavala lehibe ny tsenana ny filohan'ny vondrona afrikana eo amin'ny taranja judo sady filoha-lefitry ny federation ny iraisam-pirenenany judo sy teny Randrenasoniaiko sy ireo vahiny miaradia aminy. Nisy no nitondra bisikileta nandeha tongotra nandeha fiara moto ary nandritra izany rehetra izany tety ny tanàna. Teaka sy hafaliana nandraisana azy teto amin'ny podium eo amin'ny siteny posta eo Toliara androany tamin'ny 5 ora latsaka 5 minitra. Taorinny nirana ny iraim-pirenena amin'ny maha nasionaly ity fandraisana ny siteny Randrenasoniaiko niroso tamin'ny fanomezana tsodrano azy ny ray aman-dreny eto Toliara. Voninahitra lehibe ho an'ny malagasy iray manontolo indrindra fa i Toliara izao entin'ny siteny Randrenasoniaiko izao hoy Jean Jacques Rabeniriana filoha-lefitry ny antenimiera-pirenena sady zanak'i Toliara ihany koa. Nisy ihany koa ny fampafantarana ireo vahiny manokana tonga nanatrika ity lanonana ity. Hanomboako azy lafa vita fa nisy nambarany mpanentanareo teo andriamatoa Gasikara sy andriamatoa Tsikivy teo vahiny tsikareo fa raisiko adidy ny mampahafantatsa azy ireo ndraiky amin'ny antsipiriany. Misaotra ramatoa filoha tonga nanome voninahitra anay Toliara andriamanitra manakarepahasoavana hamaly fa tsy voavalinay lahinene. Misaotra. Magnaraka azy ao koa ny filoha lefitry ny antemeran-doholona ho an'ny faritra atsimo andriamatoa Nicolas Rabemananjara. Sotra, monsieur le vice-président. Tapitra hatreo ny fampiadina ny mpanao politika eto Toliara ary efa mivondrin'izy ireo no ny fanatanjahantena no mampivondrana azy ireo hoy kosa ny ministry ny fanatanjahantena Tinoka Roberto. I Toliara no nanatratra avo ny fanatanjahantena eto Madagasikara hoy hatrany Tinoka Roberto. Tampitsy izay ny mpanao politika mifankalay teto Toliara. Zahay mpanao sport mifankatia ary manao mifanohana hatrany tsy ho mety hampialianareo na amin'ny fomba inona na amin'ny endriny manao akory. Ajanono zay fa zahay mifanoha hatramin'ny farany mifankatea hatramin'ny farany. Valy volana ny nanomana ny filatsany amin'nyity sehatra iraisam-pirenena amin'ny taranja judo ity hoy siteny Randrenasoniaiko izay zao nitondra vokatsoa izao akoatra ny fisaorana nentiny tamin'ireo nanohana azy. Nankasitraka manokana ny filoha-lefitry ny antenimieran-doholona Nicolas Rabemananjara tamin'ny fanohanana rehetra ny nentiny tamin'ny sehatra rehetra isiteny Randrenasoniaiko. Ao koa zokobe tsika izay tsy nanalino ahy na tamin'ny asa nataoko rehetra natao anatin'ny communication zany natao amin'ny politika na tamin'ny sporo ary amin'izao fotoana izao izy fa tsy PDG fa ny ampy koa ty gradiny
lasa finu lefti ni sena tize zantu plas tupu kufavi arna nuanaya chamfarani fa Nikola iteka mafesika tupu plas tupu kufavi sota peta ka sukupe fa matu wahu sumar nandea muramura ngasaku tau tifanuana na reo sukupeza. Nanatika ity lanonana lehibe fitsenana ny filohan'ny vondrona afrikanina amin'ny taranja judo sy filohalevitry ny federasion'ny judo sy teny randriana solonaiko ny filohalevitry ny antenimeran'olona Nicolas Rabe Mananjary ny filohan'ny antenimeram-pirenena Christine Razanamasoa ny ministry ny fanatanjahantena Tinoka Roberto sy ny solombafam-bahoaka. Mbola ho anatin'ny lanonana tanteraka amin'izao fandraisana ny sy teny randriana solonaiko izao ny vahoaka ny Toliara Tsimiroro miaraka amin'ireo artista maro. Dentifrice Formula Protexi, miaro ny nifinao, misy calcium izay manamafy nify, ao koa ny fluoride, miaro ny nify tsy miloka. Ampiasao amin'ny formula. Formula Protexi, nify salama sy madio. Sy ny bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina mbany pharmacie Pergola, telefony 034-12-512-04. Tsao anao. Moteur, action. Ça c'est honnête homme. Ah, marche ça. Ça la paix. Mais ça commence à boire ce qu'il fa, il va vite amuser en dis. Je sais Anna Tony net comme caracara ça va bien ça. Ça ça capare. Ah, ça capare. Ça va. Ça la tarie ta cousin Jik. Anna rezan non la sala sa na mi chan na tama tombe zo ti fula malut ndre. Tama fula malut. Fula malut. Mais na bava ka mi cha tam na katana tam na demandre tin menti yun men. Ao zo sombra ta wol zo ne zo. Sombra zo ti misi bisin na. Yo ko va bisin ta na yo. Na ro tol sa na tam bisin na. Na ta wol ka. Ari va ma mena ka. Sa da ma va ka mandro ti. Avaka mandry anao ko misy raha mafana ao ny sombra tsika reto reto. Aiko zany loma andro ty aloha va ela tsy. De zany loha fa to de commande io lesaka fa mpataina ty misy tapolo ty. Ay reto ao reo zany misy toly. Io tonga de commande io ne tsika. Ao ao ty ty 30 000 ariary ty tonga de ataovy an'ty ny nay. Tanao io zany an. Le rentré au jardin. Ok ok tonga de io a anakiray nenao ray amin'ny koa. Misy tonga de complet io zany miaraka amin'ny DC. Tonga de io complet. De asina misy ty langue ty langue. Langue. Misy io. Langue. Et nous, bien, tu as suivi, nous, quel courant là? Oui? Pas ça, tu es là, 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 tu Tonga ty reo atao e! Tonga ty ataovy mitovy amin'ny ama! Fa safidy ny zavatra hoaniko sa zay inona ary ty? Sasa ta olana be reto fa teneny fotsiny. Tonga ty ataovy an'ny reto! Tonga ty karakara sao de ela be! Nena ataovy an'ty petit steak à la sauce piquante ty! Fa zay moa zany invité a! Invité zay a! De ka tsisy mandeha vola ka androany nena ingy alefa ny paratoro tsao fianakaviany de malaza lasao ny namana sy fianakaviany misy toerana amin'ny lay be any andry razy rano lasy. Ahoana dia makalasa zakova sakafo be eto. Fatao iny ty? Ty le ampinona liavina sakafo eo amin'izay mety mihitsy zany. Andre mandro? Ao tonga dia atao eto ty. Zakova va voasaka sa? Tsy voasa lava sa. Anao tsony manaraka fa ianao tena manana barana. Zany io fa inona ary ty? Tonga dia komandio amin'ny anareo komandio. Efa vita komandio fa komandio azy ety inona ary rehetra tsy mando vola. Tsy manina raha kopo. Sakia raha manao atsonako. Tena menatro la sakiza. Sakiko iko zaiko. Eko hoe sakia manao avy? Any io atsonako. Zay reko zaiky dia vorto. Alors zaki? Tonga avy elahy ty ry cousin aza misakafo tsony elahy fa aminay aty tonga de feno kaly zay sao de zao ety amboantso be ein aty amby zeraly zay tsy maintsy araroatina anao tsao zerandapatro zany a elahy manana anao izy ana amle 30 000 le tonga de amble 30 000 sa izy koa e miaraka aminay e ay aminay izy mbola misy cousin ndray ho avy zay koa raha io refa io Ne, ao tonga dia itovy daholo ny sakafonay ato amin'ny filianà daholo teo. Dana aby le 30 000 dia ampilako gasosy. Zany? Ka lisy ake ny eritreretinay hoe nareo vady rery no avy.
Ai misy anazy koa eny tsy manina fa misy anazy. Ampy le sakafo misy sakafo. Aiza nareo ve manakarena be dia tsy hofitra nareo zany? Eny vita. Ome inona fa miala? Aza manararo ohatra ny fahatsorany hafa, malala fomba. Coupé. Dans la boîte. Tranga iray hafa amin'ny resaka ady tany no entin'ny fi ao anatiny zanam-pandarana songadina ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Raha efa vonona ity fanadiadiana ity dia arantsika avy hatrany. Ny antomerampirenena fantsina ny lalana laharana 5/5/750 izay milaza fa afaka amin'ny tompony tany olontsotra rehefa navita nanajarizany nandritry ny folo taona farafahakeliny. Misy ny fanamarinana nataon'ireo tompony andraikitra ny fotony tonoben'ny tanàna, ny iray aman-drenina ny fiarahamonina, manamafy efa nananjarin'ny tany izy ireo ka manome azin'ny tany hafahana manamora ny fangatahana titra. Amin'ny lalàna vaovaovao no laniana nefa very avokoa ireo fahefana ireo ary raha io no ampiarina dia tsisy anana tany intsony ireo tantsaha malagasy. Tamin'ny 5/5 talohan'ny 5/5 dia efa betsaka ny dingana natao, betsaka ny fampidaniana sy fandresen-dahatra natao satria azadiny fa ny mpanjana tany azy tamin'ny fotoana ny fanjanahantany dia nametraka hoe izay tany efa ajarin'ny olom-pirenena malagasy indizena dia tokony tsy hokotia na dia tsisy titra aza. Ity lalàna vaovao ity nefa dia mitsipaka an'izay hoe raha vao tany tsy vita titra na tsy vita karatany dia everina fa tany ny fanjakana. Ratsy nafeno 5/10 taona nanajary teo talohan'ny voany ity lalàna ity. Izy amin'ireo tany malagasy voalaza teo 5/100 ireo any ka tsy mbola vita titra e. Voalaza teo hoe 500 mahery fotsiny ny bife eto Madagasikara. Maika zany fa amin'izao fotoana izao izay tena anisan'ny fahasarotana. Ny anankiray izay mampiahiahany vondron'ny tatsaha sy ny tatsaha koa dia le hoe solo tena mpanjakana any fotony no manamarina an'izay hoe nanajary ny tany izay a ny olona. Izao ny zavatra mitranga. Matetika dia fandovana na solam-pangady no azon'ny tatsaha malagasy na ny any ambanivohitra. De faharoa, misy fifandimbiasa mbola atao eo fa ny famokarana tsinona tsy azo atao hoe mamokatra foana isan'andro fa misy fotoana mampielanelana voly anankiroa. Raha tonga amin'iny fotoana iny ary ilay solo tena mpanjakana mijery an'ilay tany de hoe tsy voajarinao ilay tany miala aminao zany io tany io, zany efa mampiay ahy. Ohatran'izany koa tsy misy taratasy mazavany amin'ny akabeazan'ny tany hoe oviany olona io no nanajary teo. Tsy misy taratasy mazava zany fa kosa ny fomba fisainana malagasy dia hoe lovana io na tany no ajariana io na solam-pangadina io. Izany zany no mahatonga anay hoe tsy mety aminay ary angatahanay mihitsy ny tsy anekena an'io fampiarana an'io lalàna vaovao io satria tena mamery ny zo io, mamery ny zoan'ny tatsaha-pamokatra sy ny malagasy. Ankoatra izay anafoana ny ibrao ifoto ny fananatana ny bify sy ny fahefany any rafitra manamora ny fikarakarana ny taratasy tany io lalàna vaovao io ho an'ny vovona ny fikambana ny tantsaha. Ny bify no anisan'ny vaaolana amin'ny lafi ny fananatany eto Madagasikara. Tsy ny tantsaha rehetra mantsy no manana fahefana andeha hikarakara ny taratasy tany eny anivon'ny sampandraraha ny fananantany. Depite moa dia mahasolombavam-bahoaka azy dia manana ny fomba fijeriny izy efa nankatoaviny io a dia asakasaka n'izy nankatoa azy. Fa efa nitenenina teo zany ny fomba fijerinay a sy olo tena ny tatsaha-pamokatra eto Madagasikara dia efa nyresahana teo iny zany ilay izy. Fa ny vahaolana zany a dia tena tokony ampitombona io bify eo. Raha ny bify efa misy eto Madagasikara zany zao a dia 8/500. Zany hoe misy kômina 7/700 a tsisy bify. Nefa io zany a ny tena ny fotony a zay hita ho tena manakaiky ny tatsaha-pamokatra. Ny tena olana anay tatsaha-pamokatra zany dia izao
ny oentimanana afahana mahazo an'izany a titre zany, satria be dia be ny vola aloha misy ny andala tohatra samihafa zany a azahoana mahazo an'izay titre zay. Tena sahanay ny miteny a fa tena vitsy dia vitsy aminay tatsapamokatra ny tena mba mahazo an'izany a titre avy amy amin'ny fanjakana zany. Ka io bifa io zany amin'ny fanamaronana io a indrindraindrindra ihany ko ny fanomezan-danjany io bifa io a tena zava-dehibe aminay a tatsapamokatra eto. Hitarika kolokolo goavana eo amin'ny sehatry ny fananan-tany ny fampiaran'io lalàna io, hitomby ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fifindramonina andrenivohitra, ary izy fiatraikany amin'ny famokaran'ireo vokatra ilain'ny mponina andavanandro izany ho hiatrany vovona ny tantsaha eto Madagasikara. Titre zany ty tany ipetrahako sy voleko ity dia tsy anahy zany fa an'ny fanjakana. Dikan'izany lay fahefana afaka manome an'io tany iny na ho anahy na ho an'olo-kafa dia ny fanjakana zay. Dia izay indrindra no mahatonga anay hoe efa nivelomanay efa hatramin'ny taranakay io a, dia ahoana moa mbola lasa ny fanjakana le fahefana ka zay tiany omena, zany hoe azo ny fanjakana esorina teo rehefa raha misy olona roa zany zay manao fangatahana angataka an'io tany io dia ny fanjakana ny tompona erana zay na omeny ny olona io na omena anay zay fa mipetraka teto. Zay mihitsy manko ny mahakaraina anay hoe efa nifandovanny taranaka ny fandimy ary ny fiatraika an'io a na ny tantsampamokatra ary dia tsy anana ny toetsaina hoe tena hifantoka ao intsony satria ahiany eo ambadika zay rehetrarehetra zay. Ary am'izao fotoana zao angamby rahantsika malalo zany be dehibe a ny fitaraina na any hoe nalain'ny fanjakana na nalain' zao ny taninay. Eo indrindra tompoko ny mahatonga anay tena hoe anao antso akehitriny anao fitarainana fa manjary animba zavatra be dehibe eo indrindraindrindra eo anivo ny famokarana ambaranay apahabe maso fa rehefa tsy mamokatra any hoe reo tantsampamokatra ireo e na ny sakafo hoantsika aza ange tsy misy e 57% ny sakafo hoaniny eto Madagasikara ireo tantsampamokatra ireo a no mamokatra an'izany. Ka rehefa feran'izay rehefa aminay ihany amokaran'ireo an'izay dia tsika rehetra mi miaratratra ao anatin'izay. Mangataka amin'ireo tompona ndraiky mpanjakany isantsokajy ny araka izany mba nafoana ny fampiaran'io lalàna vaovao momba ny fananan-tany io ny vovona ny fikambana ny tantsaha amony ny malagasy rehetra tsy ankanavaka izay tsy navita karatany izany raha ny fanazavana trany. Nampiatsy mpanao gazety androany ny vovona ny fikambana ny tantsaha izay atana ny CPM, ny réseau sou, ny VTM, ny fifata, ny koloarena ary ny fekritama nampafantatra io lalàna vaovao momba ny fananantana sy mpanovana io. Ankasitrantsika Mamitina Andriambilola sy Omekarana Efijaona nitondra iny songadina iny ary mamerina sy manamafy ny fialantsiny tamin'ilay olana ara-teknika tamin'ny micro teo ihany koa ny tenako izay ny manakatsona ny fampahalalam-baovao mamefitananao amin'ny rampitsondray velomatompoko.